Miarahaba antsika rehetrarehetra mpanaraka ny fandaharana Météo amin'izao fotoana izao. Asainay am-panajana ary ianao hanaraka izany hatramin'ny farany. Raha mahakasika ilay rivodoza Dumazile dia any amin'ny 375 kilometatra atsinanan'i Manakara no misy azy tamin'ny 3 ora hariva teo. Mianatsimo atsinanana hatrany ny diany fa na izany ary ny rahona miaraka aminy dia mitondra rotsak'orana amin'iny avaratry ny Nosy sy ilany atsinanan'i Madagasikara iny manomboka rahampitso. Araka izany dia mahazo filazana miloko mena amin'ny fahabetsahan'ny rotsak'orana ny any Diana, Bealalana, Analalava, Antsohihy ary Mahajanga voaloha sy faharoa. Mahazo filazana miloko manga kosa ho an'ny rivodoza ny distrikan'i Nosy Varika, Mananjary, Manakary, Vohipeno ary Farafangana. Ireo mpampiasa ranomasina kosa dia mbola entanina aloha mbola tsy hiandriaka aloha izany. Izay ny mahakasika ny Dumazile fa raha ny fehiny amin'ny mety ho toetry ny andro mandritra ity herinandro ity dia zone de basse pression no hanjaka saika manerana an'i Madagasikara. Azo rotsak'orana kosa ny amin'ny tapany avaratry ny Nosy iny fa somary ho maina kely ny aty atsimon'i Madagasikara aty. Ny maripana moa dia somary nahitana fiakarany kely ny ambony indrindra, indrindra amin'ny eto amin'ny faritry ny afovoan-tany sy ny amin'iny ilany atsinanan'i Madagasikara iny. Izay ny amin'iny fa omena antsika manaraka izao ary ny mety ho toetry ny andro ho an'ny rahampitso e. Ny maraina dia hanoram-baratra ny faritanin'ny Antsinanana, ny aty Analanjirofo sy ny morontsirak'i Boeny, raha toa ka hanjombona kosa ny andro amin'iny morontsiraka atsinanana, Vatovavy Fitovinany sy ny amin'iny atsimo atsinanana ary Taolagnaro ary andrahona na andrahona vitsy ny andro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia hanao orana tandrifin-drahona ny aty amin'ny atitan'ny Menabe sy Atsimo Andrefana torak'izany ihany koa ny any amin'iny andrefan'i Antomatsiatra sy Ihorombe iny. Andrahona kosa ny andro any aty Vakinakaratra, ny any Amoron'i Mania, ny atsinanan'i Antomatsiatra sy Ihorombe, ny aty Vatovavy Fitovinany sy Anosy ary any amin'iny atsimo atsinanana iny. Hifandimbidimbeo ny rahona sy masoandro amin'iny morontsirak'i Menabe sy Atsimo Andrefana ary ny aty amin'ny faritra Androy. Ho an'ny faritra sisa dia azo orana tandrifin-drahona mety ho arahin-kotroka. Ny maripana vao vinavina ho an'ny rahampitso, ny ambany indrindra dia manodidina ny 14 ka hatramin'ny 19 degré celsius ny ato afovoan-tany ary ny ambony indrindra kosa indray dia mananika ny 36 degré celsius hitantsika aty Morondava aty. Ny ato afovoan-tany moa izany dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 26 degré celsius. Dia mahakasika ireto nosy vitsivitsy ivelan'i Madagasikara ireto an, andrahona ny andro any Paris, hahazo andian-javona vao maraina kosa ny any Milan. Ho avy ny orana any Johannesburg sy Nairobi ary La Réunion. Azo orana tandrifindrahona mety ho arahin-kotroka ny any Maurice sy Comores ary hibaliaka be ny masoandro any Bangkok sy Seychelles. Dia izay indray no mamarana ny fotoanantsika ary mankasitraka anao nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Veloma tompoko.